Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 17 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 18 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza filazana fampitandremana ho an'ny eny an-dranomasina. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana tandrifin-drahona fa hikisaka any amin'ny tendrony avaratra izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny sabotsy maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toamasina. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 metatra fa hidina 1,2 metatra manomboka ny hariva. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona fa ho maina kosa manomboka ny atoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any amin'ny tapany atsimo manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra fa hidina 1 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 metatra amin'ny ankapobeny. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny Morombe. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja 4,4 metatra amin'ny ankapobeny. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny any amin'ny tapany avaratra, ho maina kosa ny any an-kafa. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, haavon'ny onja 4,4 metatra.